Lokotanireo olotsotra no fantatra fanaratana ritra ny esika fotsy izay notanterahany ny fiondrona ny kandida folo anoany sabotsy efatra novambra tsy tafiditra tao anatiny faritry ny 15-13 mai izy ireo voatifitra ny fiarany tondra ny kandida marka ravalomanany nanapoaka bomba mandatsadra ny maso ny mpitandro ny filaminana ka raikitra ny fifandonany teo amin'ny rotonta nisy ny fanimbanin'ireo mpanao hetsika ny fitaovan'ny seni ampiasaina amin'ny fampelezan-kevitra ao anatiny izany manameloka ny endrika herisetra rehetra atao amin'ny mpanao gazety eo ampanatanterana ny asan'ny biro ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara mpanao gazety telo nanangom-baovao nandritra ny hetsika politika ny naratra vokatry ny fanapoahana bomba mandatsan-dranomaso ary paka sary iray nambanana basy teny an-taninandro androany raha ny fanambarany ny filohan'ny olavitry ny mpanao gazety miantso hatra ny mpitandro ny filaminana ary mampatsiafa efa nisy ny fifanarahana fiara-miasa izay niaraka nosoniavina teo amin'ny ankolafy roa samy matianina amin'ny asany ka mitaky ny anajany mpitandro ny filaminany ny olavitry ny mpanao gazety ny kandida larana fahatelo andro rajoelona irery no atokisany vahoakany distrika ny beloa avita ny lalam-pirenena fahafolo izay tsy nisy nanao tao anatin'ny fitondrana rehetra ny fandimby teto Madagasikara hoy ny vahoakan'ny beloa tsy maintsy amboarina ary ovitaina taramanontolo ny lalam-pirenena fahafolo hoy ny kandida fahatelo andry rajoelona tao beloa efa vita sonina ndritra ny fitaom-pitondrany farany teo ny famatsim-bola anaovana ny lalam-pirenena fahafolo komina misa fito amin'ny distrika ny marontsetra no nanatanterahany filolevitry ny atenimeran'olona misana ny faritany avaratra erik beso ny fampelezan-kevitry ny kandida larana fahatelo andry rajoelona nandritra ity herinandro ity ipok'olona avokoa ireo komina no tsidiana ary samy nanao ny fahavononany hifidy ny kandida larana fahatelo andry rajoelona amin'ny enina amin'ny novambra izao tsy misy ady hevitra intsony fa tsy maintsy valopolo isanjato farafahakeliny no salanisa omena ny kandida larana fahatelo andry rajoelona hoy ny filolevitry ny antenimeran-doholony erik beso nandritra ireo fitsidihana ny kômina nataony toplasy tokovavy faly mitsidika ny tokantranontsika indray amin'izao sabotsy fa efatry ny volana novambra taona telo amin'ny roapolo sy roa arivo atao anatin'ny fampahalalam-baovao isika manasanao anaraka izany hatramin'ny farany avy hatrany dia roso ao anatin'ny politika resika ato anatin'ny vaovao ny kandida larana fahatelo andry rajoelona irery no atokisan'ny vahoaka ny distrika ny beloa avita ny lalam-pirenena fahafolo izay tsy nisy nanao tao anatin'ny fitondrana rehetra ny fandimby teto Madagasikara hoy ny vahoaka ny beloa tsy maintsy amboarina ary ovitaina ho taramanontolo ny lalam-pirenena fahafolo hoy ny kandida andry rajoelona tao beloa efa vita ny soniana ndritra ny fitaom-pitondrany farany teo ny famatsim mbola anaovana ny lalam-pirenena fahafolo ny favitany ny lalam-pirenena fahafolo miaraka amin'ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo no ameno ny fampandrosoana ny atsimonosy ho hiatrany ny kandida andry rajoelona nampanantena ny ampiakatra ny distrika nampany ho faritra ary ejeda ho distrika ihany koa iandry rajoelona rehefa ho lany filoham-pirenena indray izy fampilazan-kevitra tanterany fitiavana doni eo amin'ny sary ny ivra sata dimy amby sivifolo taona ity zokiolona eto an-tanàna ny distrika ny Beloa ity miaika izy fa tsy mbola nisy fampandrosoana hitany masony toy izao ao a Beloa raha tsy ny fitondrana rajoelona farany teo izay vao nisitraka hôpitaly manara-penitra i Beloa ary efa apetraka tsy ho ela ny fitaovana tsy adino tamin'ny fisitrahana sekoly EPP manara-penitra mahazaka mpianatra enjato isa ihany koa i Beloa tsy mahagaga raha mambahoaka eo amin'ny distrika ny Beloa iandry rajoelona kandida ho filoham-pirenena indray amin'izao fotoana izao i Beloa no anisany nanomboany kandida larana fahatelo ny fitsidimparitra taony ho any fampielezan-kevitra tendrin-janahary ny anoizany andry rajoelona ny fampandrosoana hoy ity ray aman-dreny ity efa misy bebe tao teto manao hita vanareo fa nisy prezida nandalo nanapobakanga saranzao ampianatra prezida mirary soa ho anao mitondra i Madagasikara tsy haiko ty hilaza hoe 100% fa 100% i Beloa
Miankina amin'ny lalana ny fampandrosoana ny atsimon'ny Madagasikara iny, hoy Andrajoelina, antony nanaovan'ny velorano ny tsy maintsy hanamboarana ny lalam-pirenena fahatelo ambin'ny folo. Efa natomboka Andrajoelina ny fanarenana ny RN13 nandritra ny fotoam-pitondrany teo, fa ampidina ny vidin' entana, ahafahana mamoaka ny vokatra ary ametraka tanteraka ny fampandrosoana ao atsimo ihany koa ny famitana ny lalam-pirenena fahafolo ho ny kandida laharana fahatelo ka tsy maintsy ho vitainy. Tsy ambava fotsiny izany fa efa voninahitra amin'ny volanaovana ny asa. RN4 tianareo atao? RN10 tianareo atao io? Raha vito tena mandroso ty Beloha ty a? Tena mandroso Beloha? Tianareo atao lalantany pasohana sa atao goudron? Atao goudron daholy? Ny RN10 izay lalantany hatramizay hatramizay a? De o amboary tsisa ho atao goudron a, avy atao tsizato etsena zatsekena rehefa vito RN10 io a, tsy mitoka monina tsony Beloha fa androso Beloha ary tsy maintsy vitatsika zato ary zao nenahy tsy mampanantena fotsiny fa nenahy efa lazaiko de ho ataoko ary miteny aminareo a, efa azoko ny famatsiam-bola, efa sinyafiko ny famatsiam-bola am'izany a, ary afaka tsy fotoana fa afaka volana vitsy a, de anomboka ny RN10 a manera. Nankasitraha ny vahoaka ny distrika Napaniny fanambarana nataony kandida Andrajoelina androany tao antoerana, tsapany mahazava-dehibe ny fanakekezana ny fampandrosoana amin'ny vahoaka ho fanatanterahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Raha voalany sy tafaverinao amin'ny fitondrany Andrajoelina dia anolotra ho faritra ny Ampany. Eto aho hetany horendanitra fa mba ahafahana manakaiky ny fampandrosoana ty Ampania dia ho zaraintsika ny faritra tsy mandefana ary omena région manokana ianareo aty Ampania kokoa. Mety sa tsy mety? Etsena sa tsekena? Niona tamin'ny vahoakan'ny distrikan'i Beloha, Ampany, Bekily sy Betioky ny kandida laharana fahatelo izay samy nilaza fa ampandany fiodinana voalohany any Andrajoelina. Avy any Beloha isika dia ho eto Antananarivo kosa indray fa dia zotram-pilaminana ny karnavala lehibe dia eto Antananarivo renivohitra. Ao anaty ny fampielezan-kevitra nataony ireo mpiaradi amin'ny kandida laharana fahatelo Andrajoelina androany. Rakotra volomboasary ireo toerana nalehan'ny mpanohana ny kandida laharana fahatelo Andrajoelina resy lahatra amin'ny vinan'ny kandida laharana fahatelo ireo mpanohana azy ary nambaran'izy ireo fa fifidianana ihany no vaaolana amin'izao mandalan'ny demokrasia sy ny lalam-panorenana manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena. Fanadiadiny Abraham Razafy sy Gracien Andretsitoerina eo amin'ny sarin'ny Omega Ranaivo Jaune. Navory lanina ny mponina Antananarivo renivohitra ny diabe amin'ny fampielezan-kevitra nataon'ireo mpomba ny kandida laharana fahatelo Andrajoelina. Toerana telo ny fanaovan'izy ireo fotoana iaingana amin'ny diabe ho an'ny boriboritany fahatelo fahadimy ary fahaenina. De vahoaka Antananarivo ny nonanao dia an-tongotra sy fiara mitandahatra ny kilometatra maro ny azo anatany mena hatrany Akorondrano. Resy lahatra amin'ny kandida laharana fahatelo izy ireo ary ho porofoiny amin'ny fifidianana izany hoy ny solombavam-boaka ny boriboritany fahadimy. Vahoaka ny boriboritany fahadimy androany a, fa tsika ny fotsifotsikely rena pory vahoaka ny boriboritany fahadimy fagatsomba sarapetakaa demokratika manaraka ny fitenenana fa tsisy anaiky tsony fanakorotanana ato tsisy mila presidenta mila rotovaianina atsika voporofotsika fa ioany atao karagotiara ny tongony roalahiny amroapoin anananany hoany atoroka vita ireo manao akanjo foty ny fiarahan'ny kandida folo de tsy ampiafafolonay akoka zanakaiky atao
ny boriborotany voalohany faharoa ary faefatra kosa ny azo ny Mahamasina nanaraka ny lamina napetraka avokoa ireo mpanohana rehetra ary samy amin'ny sisiny arabe mba tsy hanelingelenana ny fifamoivoizany. Laza kosa izy ireo fa fanakorontanana ny fisisihana ataon'ireo vondrony kandida folo ao amin'ny kianja ny telo ambin'ny folo Mey nandiso ny fanonana ny anaran'ny filoha tarika ny TMH fa mpitondra mpanakorotana amin'ny diabe fanaon'ireo vondrony kandida folo. Vahoaka malagasy dia iray ihany ngamba ataoko hoe tsisy anana safidy eto a ny andeha hoe samy malagasy no dia fandona fa ao anatin'izay kosa nefa naizanona tsy zany a dia tokony atsapany tsirairay avy hoe inona ny ataony. Ho anay zany dia raha andeha ho any amin'ny trezime zany a raha hitsofoko amin'ny trezime zany dia fanakorotanana saim-bahoaka zany a indrindrandrindrany fa fanakorotanana mba tsisiny ny fifidianana eto Madagasikara. Izay aninay dia tsy azo ekeny ny vahoaka maranisy zay satria ny vahoaka dia efa miandry fatratra ary raha hitanareo manerana Madagasikara dia efa mandeha fampelezan-kevitra ny tenako tokoa moa dia voatonotonona foana hoe manakorotana ataoko ngamba fa tsy tenako kosa na vitanakorotana milaza fa kandida raika ambe folosa folo amin'izao fotoana zao tenako tsy havitan'izany ary indrindrandrindra sy tenako mihitsy raha hitanareo ngamba voatonotonona tenako hoe ndeha hanakorotana ndroany fa tia eto hitanareo mitarika manentana ny olona manao karnavala manao famelezan-kevitra dikan'izay zany mety samy zareo ihany nyfanakorotanao fa tsy sidiranay zany. Nandritra ny karnavala lehibe no nanentananaizy ireo ny rehetra mba hifidy ny kandida larana fahatelo amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 18 novambra ho avy izao. Anandrery sika ho an'ny maro an-tsetra mbola niako ny fampelezan-kevitra hatrany fa dia komina misa fito amin'ny distrika ny maro an-tsetra no nanatanterahany ny filoalevitry ny anteny Merandolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa ny fampelezan-kevitra ho an'ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina nandritra ity herinandro ity ipok'olona avokoa ny komina rehetra no tsidiny ary samynaneo ny fahavononany ifidy ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina amin'ny 18 novambra izao. Tsy misy ady hevitra intsony ho iatrany ny filoalevitry ny anteny Merandolona Eric Besoa fa tsy maintsy manome ny salanisy 800 farafahakeliny ho an'ny kandida larana fahatelo i maro an-tsetra sy ny faritra Ambatosoa mandritra ny fifidianana amin'ny 18 novambra izao mba hitoizany asa fampandrosoana izay efa natomboka ary oatry ny famitinana ireo fampelezan-kevitra ireo. Teto amin'ny komina voloina ao amin'ny distrika ny maro an-tsetra afaliana no nandraisan'ireo vahoaka marobe ny filoalevitry ny anteny Merandolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa nandritra ny fampelezan-kevitra ho an'ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina matokony tenako raha nambarany fa 800 farafahakeliny no vato ho azy ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina aty amin'ny distrika misy atsika hoy Eric Besoa. Izy ka hitina ndray fa manjara raha ny nakoranky mangavandre za atoky le fitaritako le fampandrosoana misy atsika lalambe fa mazava tsy badantsika e ke matoky zay fa amin'ny le 16 novambra zao 80% farany ambany ny komina voloany tompoko lahy tompoko vavy. Tsy misy ady hevitra intsony fa vonany handrotsaka ny vato ho an'ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina ny vahoaka ho voloina. Efa tegna fanjy aminao fa vonoko andeha handrotsa vato amin'ny numéro 3 ary vonoka naonotana na vahoaka ny tanànany Ambatosoa misaotra. Teto amin'ny komina Antsirabe Sahatany faritra Ambatosoa distrika ny maro an-tsehitra hatrany tonga navitrika hatrany ny vahoaka teto amin'nyity komina ity ary nambarany filoalevitry ny anteny Merandolona misana ny faritany avaratra Eric Besoa fa raha matoky azy ny vahoaka dia mangataka amin'ny vahoaka ny tenany anampy azy amin'ny alalan'ny fandatsana ny vatony kandida larana fahatelo Andry Rajoelina fa vonina izy ny anampon'ny vahoaka ao amin'ny distrika ny maro an-tsehitra ary ho atao voalohany amin'ny fampandrosoana ny faritra Ambatosoa. Raha hitanao fa mbanety taminao tamin'ny fiainanao fianakaviananao le asa nataonay nandritry ny roa taona zay raha hitanao fa mba mety mifagnaraka amin'ny ratsabon'olo le raha nataonay tagnatina roa taona zay raha mahita raha miovanao amin'ny maratsehitra ao dia ny angatahako aminao dia ny agnarahanao le raha koranky ary raha matoky andre matoky za amin'ny pekady jiaby ientintsika mpampolosoana ny
distrika misy atsika ny region Ambatosoa mangavandreza arao arampieza itady lalana masoa tsika fa za mbola manana force mbola manana courage mbola matoky tegna hatramin'ny farany raha ampieno ny fagnampieno za dia ny fandatsahanao ny vato ny candidat numéro 3 rehefa lany président andrajoela ty amin'ny distrika misy atsika dia ataova ty aminany zay ny devoira jiaby fa tsy maintsy ataoko ny atafitatsika ary distrika ny Maroantsetra tsy maintsy distrika mandroso voalohany magnerany Madagasikara atao bravo mabe to classe to merci dia tomin'ny komina ankofa be kosindray anarivo ny vahoaka tonga nanatrika ny fampielezan-kevitra teto amin'ny komina sady nandray ny filoha-lefitry ny ateny mirandolona Eric Besoa vo natanteraka ny vahoaka ny fidy ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina amin'ny fiodinana voalohany amin'ny 16 novambra izao io ny hitantsika ke io maro fampandrosoana zay hita ka zao ny teko ambara amin'izay derentsika iray aman-drentsika manoro lalana aheriky izy hitagnankamafisa tandrigny asantsika tanombany olo io tanombany vice-président sénat zany ity ao vato manjary alatsika izy ka fa numéro 3 volagniny ataotsika satsy akao izy ka fa numéro 3 ity ao ty o alatsako lay ombany ombantsika efa vonatanteraka ny vahoaka rehetra ao Maroantsetra sy manana ravaratra andray ny kandida larana fahatelo Andry Rajoelina ary aneo aminy fa ti azy ary tsy mivadika aminy ny vahoaka ny faritra Ambatosoa. Fa iverentsika ny eto andrenivohitra makasika ny zavantranga androany Sabotsy fa dia mpanao gazety telo akoatr'ireo olontsotra vitsivitsy no fantatra fa naratra nandritra ny hetsika fotsy izay no tanterahany ny fivondrona ny kandida androany Sabotsy efatra novambra 2023 tsy tafiditra tao amin'ny faritry ny kianjany 13 mai izay tanjona napetraka izy ireo ho amin'ny androany ireo mpanao hetsika manaradi ny kandida folo nanapoaka bomba mandatsa Dranomaso ny mpitandro ny filaminana ary netina nanaparitahana ny olona rehetra ny mpitolona ihany koa dia fa samy nisy ny fanakanan-dalana ihany koa nataon'izy ireo teo ampovoan'ny arabe ary raikitra ny fifandonana teo amin'ny mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana fitaovan'ny seni sy fananan'olontsotra no simba tao anatin'izany ho arahantsika ry loha ny fanadiadiana izay isy niarahan'ny Elisa Herman Omega Ranev Jaune Ianjarakoto ary Fetra Andriamananjara izay nana natotosa ny fanadidina teny ankianja tamin'ny tsy androany Sabotsy ity. Nisy ny fanapohana bomba mandatsa Dranomaso nataony mpitandro ny filaminana tamin'ny faritra vitsivitsy nahitana ny hetsika ny vondron'ny kandida folo androany teny Antaninandro, Beoririka, Akadifotsy, Andravoahangy, Ampefiloha, Isotry. Mpanao gazety telo akoatr'ireo olontsotra no fantatra fa naratra nandritra ny fifandonana vehivavy iray ihany koa no torana nandritra ny fanapohana bomba mandatsa-Dranomaso teny Antaninandro nisy ihany koa ireo voasambotra nandritra ny hetsika raha ny fantatra hatreto dia miisa raika ambin'ny folo izy ireo araka ny tatitra nyezakana nohitra ny mpitandro ny filaminana sy nametraka sakana ireo mpitolona tao aminatiny ity hetsika ity nanakandalana sy nandory kodiarana eo afoan'ny arabe ireo mpanao hetsika fotsy voatifitra nandritra ny hetsika ny fiarany kandida Marika Ravalomanana teo Beoririka akoatr'ireo fananam-panjakana sy an'olontsotra izay simba etsy an-daniny ny fitaovan'ny seni izay ampiasaina amin'ny fampielezan-kevitra no simbain'ireo mpanao fihetsiketsehana tsy tafiditra tao amin'ny faritry ny 13 mai izy ireo androany nanomboka ny maraina teo dia efa niatra nanodidina ny fidirana ny kianjany 13 mai ireo mpitandro ny filaminana tsy azony vezivezena teny an-toerana ary nisy ny fizavana natao
Tsy vao izao no nikasa hiditra ny kianjan'ny 13 ny antsika fotsy mba hifananao izany ny 7 oktobra lasa teo saingy tsy mbola tanteraka izany hatramin'ny androany. Fampitohy amin'ny izay vaovao izay hatrany dia manamiloka ny endrika herisetra rehetra atao amin'ny mpanao gazety eo ampanatanterana ny asany biro ny olavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Mpanao gazety telo mantsy izay nanangom-baovao nandritra iny hetsika ara-politika androany iny no naratra vokatry ny fanapohana bomba mandaty Sahadranomaso ary mpakasary ireny nambanana basy teny Antanandro androany raha ny fanambarana nataony filohan'ny olavitra hatrany miantso hatrany mpitandro ny filaminana ary mampatsiahy fa efa nisy ny fifanarahana fiara-miasa izay niaraka nosoniavy teo amin'ny ankolafy roa samy matianina amin'ny asany ka mitaky ny anajany mpitandro ny filaminana izany ny avy eo anivony olafitry ny mpanao gazety vaovao izay nangony Njaka Andriamahery. Mpanao gazety telo no naratra vokatry ny bomba mandatsa-Dranomaso ary mpanao gazety iray voambana basy raha nitatitra voaray teo anivony olafitry ny mpanao gazety malagasy hoy ny filohan'ny olafitra zo fototra izay iantohan'ny lalam-panorenany ary sitrahan'ny olom-pirenena tsy akanavaka ny fisitrahana vaovao marina sy voamarina ary vaovao maro lafy hoy ny olafitry ny mpanao gazety malagasy androany tolakandro na avy amin'ny orinasangazetinna na inona no iasany ilay mpanao gazety dia mampisitraka hatrany ny olom-pirenena azo ny vaovao marina izany. Tatitra nandritra ny fihetsiketsehana ny sody eto Antananarivo tena Antanandro raha maromarina kokoa nisy mpanao gazety telo naratra vokatry ny fanapohana bomba lacrymogène rehefa nanangom-baovao tamin'ny fihetsiketsehana androany sabotsy 4 novambra 2020 sy arivo nisy ihany koa mpanao gazety mpakasary anankiray a izay nambarana basy manoana ireo tranga ireo dia manao zao fanambarana izao ny biraoan'ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Voalohany a manameloka mampatsiahy trano ary manatitra trano fa manameloka ny tranga na herisetra na aviaiza na aviaiza na amin'ny endrininona na amin'ny endrininona miatra amin'ny mpanao gazety eo ampanatanterahana ny asany izay tsy ahivina ihany ary tsy sasatra ny mampatsiahy fa mampisitraka ilay zofototry ny olom-pirenena hahazo vaovao vaovao marina voamarina raza marina vaovao maro lafy izay zofototra iantohana lalam-panorenana sy iantohana lalana velo eto Madagasikara sitrahany olom-pirenena ka na amina orinasangazety inona na amina orinasangazety inona ny mpanao gazety miasa dia mampisitraka izay zofototry ny olom-pirenena izay azo vaovao. Faharoa mankahery ireo mpanao gazety rehetra manatanteraka ny asa ao anatina fanangona baovao na fihetsiketsehana toy ireny mankahery manokana ihany koa ary mirary fahasalamana sy fahasitranana ho an'ireo mpanao gazety namana izay narary izay araka ny fampitaom-baovao dia fanazo ny fitsaboana izay ankasitrahana ihany koa ny amin'ny fitrarakanana azy ireo. Miantso hatrany mpitandro ny filaminana ary mampatsiahy fa efa nisy ny fifanarahana fiara-miasa izay niarahana nosony milaza fa adidy ny mpitandro ny filaminana no miaro ny mpanao gazety eo ampanatanterahana ny asany. Miantso ny mpitandro ny filaminana mba hiantsoroka izay andraikitra izay. Miantso ny mpanao gazety ihany koa ny olafitra anaraka ny toromarika apetraka mpitandro ny filaminana ho fiarovana ny aina eny ampanatanterahana ny asa. Miantso hatrany ny mpitandro filaminana ary mampatsiahy fa nisy ny fifanarahana fiara-miasa izay nosoniavina ny amin'ny hoe adidin'ny mpitandro filaminana ny miaro ny mpanao gazety eo ampanatanterahana ny asany dia miantso ny mpitandro filaminana mba andray an'izay adidy sy antsoroka izay andraikitra izay ny amin'ny hoe fiarovana ny mpanao gazety miara-miasa amin'izay fanomezana vaovao izay a zo fototry ny mpanao gazety ihany koa ny azo ny fiarovana fa efatra dia mampatsiahy ary manentana antsika mpanao gazety ihany koa hanaraka ny toromarika sy ny fandaminana apetraka ireo mpitandro filaminana ho fiarovana ny haintsika eny ampanaovana ny asatsikeny indrindra amina fandrakofana ara-baovao ny fihetsiketsehana vao tsy ela fa ny lalakamisy farany amin'ny volana oktobra tao anatin'ilay tetikasa zarahay no nikarakarany orde de journaliste de Madagasikara sy ireo taramiombonantoka amin'ny ilay fiofanana sy fizarana traikefa ho antsika mpanao gazety mahakasika indrindra izay fanangonam-baovao a enakianja amina fihetsiketsehana izay nampatsiahivan'ireo zoky sy ny talekabinetra ny ministera ny filaminam-bahoaka hoe ireo tsara ho fantatra dia hoe any aorinany
tandro filaminana trano ny mpanao gazety rehefa mandrakotra fihetsiketsehana toy ireny. Fa io arivo ihany koa dia nanatanteraka ny fionana tamin'ny mpanao gazety ary zareo veo anivo ny OMC izay ivondrona ny mpitandro ny filaminana sy notarian'ny prefet ny polisy nanaovana ny tatitra makasika ny zavantranga tamin'ny ti androany nandritra ny hetsika fotsy notanterahan'ireo mpiaradi amin'ny kandida miisa folo nomarin'ny OMC fa tsy nisy ny maty araka ny feo miely sy ny vaovao miely any anivo ny tambazotra tserasera amin'izao arivo izao ary tsy misy zay maty izay fa ny olona voasambotra kosa dia misy araiky amby folo ary nisy ihany koa ny mpitandro ny filaminana efatra naratra, nisy ihany koa ny olontsotra sy mpanao gazety izay naratra nandritra ny hetsika androany ny hoarantsika ary nio valandresaka nitanterahan'izy ireo io arivo io. Asaina andrareo aloha ianao naraka ny resabe ireo vaovao songadina tao anatiny tambazotra tserasera androany sabotsy. Ny pejy TV Plus Info andondra kely mpitondra bisikileta iray no maty voatonan'ny fiara 4x4 avy ao aoriana. Ny pejy TV Plus Info alatsinainy miarina arivo valo mianaka maty tototry ny tany mbolamena. Mpiady volamena misa valo no maty tototry ny tany raha izy ireo niady volamena tao alatsinainy miarina arivo faritra Itasy ny roa novambra teo. Ankizy valo taona ny zandry indrindra ary enimpolo taona ny zokiny indrindra. Efa ny iray novambra tamin'ny roa ora sy dimy amby folo minitra tolakandro izy ireo no tototry nitsahan'ny tany tampoka tao anaty lavaka ary ny ampitson'iny tamin'ny fito ora maraina vao tafavoaka ny vokin'olona sy ny sandary tao anaty lavaka saingy efa ny vata mangatsikan'izy ireo sisa no hita. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana sy any ivelany androany kominina Mora Fenoboana distrika Mahefa Tanàna novonoiny dahary ny olona iray tamin'ireo olona telo noentiny izay olona mpiraitam-po ny ben'ny tanàna io maty io. Marina ho fa mbola lasa ny dahalo any ireo olona roa izay fianakaviany ny ben'ny tanàna ka ety mangavy anareo fanjakana Mahefa mba andefa renfort amin'ireo mpitandro ny filaminana ny toerana. Ny toerana misy ireo dahalo moa izao dia ao ankaronganana manakaiky ny kominina Maritsopoy. Ireto ny sarin'ireo olona noentina novonoiny ny dahalo. Ny vondrona vaovao farany ville de vaux ofisialy Bealanana sendra tsy tao an-trano ny vady andefimandry ny ity vehivavy roa amin'ny roapolo taona no niditra antsokosoko tao ity lehilahy efatra amin'ny roapolo taona mipetraka ao Bealanana ity. Nivoaka moramora sady nanapatra ny filandratsiny tamin'n'ilay vehivavy tokony tamin'ny raika ambin'ny folo ora alina ny enina amin'ny roapolo oktobra telo amin'ny roapolo sy roa arivo lasa teo. Nametraka fitarainana teny amin'ny polisy moa ilay vehivavy ka voasambotra ity tovolahy ity ary atolotra ny fitsarana aorian'ny famotorana azy. Ny pejy ny infocom jeune toy ilay tranga nafakanan-keriny tao Taolagnaro
Avtra ilay zazalakely folo taona raha voasambotra kosa ny dahalo miisa efatra raha matoy iray efa malaza mpivarotra zaza antsokosoko no namboraka avy hatrany ny fomba ratin'ireo nandritry ny famotorana ary fisamborana avy hatrany ireto lanakankeriny any Iriko zazalahy folo taona tao Tanambao Taolagnaro anosy ny voalohan'ny volana novambra 2020. Nanao fangatahana fanaraha-maso avy amin'ireo vondrona sy fikamanana. Iraisam-pirenena mpiara-miasa i Madagasikara manoloana ny fifidianana. Filoham-pirenena ho tanterahana ny 19 novambra ho avy izao raha nitatitry ny ministera ny rarambahin'ny Malagasy. Nanaiky ny anome fanampiana amin'ny fanaraha-maso avokoa ireo fikambanana iraisam-pirenena toy ny firenena mikambana ny SADC, ny vondrona afrikana ny OIF, ny vondrona eropeana ary ny COMESA. Fanaraha-maso mialoha mandritra ary aoriana ny fifidianana no tanterahan'izy ireo. Ndraka Andriamahery no hitasitra ny andindiny mahakasika izany. Ho amafisina ny fizotra ny fanomanana araka ny tokony ho izy sy ny fahadiovan'ny fifidianana ho tanterahana eto Madagasikara ny 19 novambra ho avy izao dia nanao fangatahana fanaraha-maso ny fifidianana avy amin'ireo fikambanana sy vondrona iraisam-pirenena mpiara-miasa amin'ny Madagasikara. Isany nanaovana fangatahana teo anivon'ny firenena mikambana ny SADC, ny vondrona afrikana, ny OIF, ny vondrona eropeana ary ny COMESA. Samy nanaiky ny hitondra fanampiana avokoa izy ireo araka ny fomba fiasan'ireo fikambanana iraisam-pirenena sy vondrona iraisam-pirenena ireo dia samy nisafidy izy ireo ny andefa fanaraha-maso na mialoha na mandritra na aoriana ny fifidianana. Raha ny vondron'ireo firenena amin'ny teny frantsay dia efa nanatanteraka iraka miisa roa izy ireo dia ny iraika ambin'ny folo hatramin'ny 5 ambin'ny folo Jona sy ny 3 hatramin'ny 6 septambra 2020 teo. Ny mpanaraha-maso avy amin'ny firenena mikambana ihany koa dia efa navita iraka indroa taona dia ny 5 ambin'ny roapolo Mars ka hatramin'ny 5 ambin'ny roapolo Aprily sy ny 7 ambin'ny roapolo Septambra hatramin'ny 4 Oktobra lasa teo. Ireo mpanaraha-maso avy amin'ny vondrona eropeana kosa dia efa eto Madagasikara hatramin'ny 1 ambin'ny folo Oktobra lasa teo. Ny SADC izay efa nanamafy ny andefasan'ny mpanaraha-maso ihany koa nanomboka ny 3 novambra. Andefa mpanaraha-maso ihany koa ny avy amin'ny COMESA. Ireo mpanaraha-maso ny fifidianana ireo dia entiny ireo fikambanana sy vondrona iraisam-pirenena manaraha-maso ny fizotriny ny fifidianana fa ihany koa mandritra ny fifidianana ary aoriana ny fifidianana. Fa tandidomindoza ny firenena hoy ny CSS eo ambavahadiny ady an-trano sy ny fifandrafiany samy malagasy ny vahoaka ankehitriny. Raha ny fahitany ny CSS azy dia ny fizirizirina ny roso amin'ny fifidianana ny 19 novambra ho avy izao no fototra izany. Miantso ny olom-pirenena tsirairay andraindraikitra manoloana ny raharaham-pirenena ankehitriny izy ireo. Toy izao ny fanekeho-kevitra hotanterin'ny Elisa Herman amintsika. Nanamafy ny fanoerany ny fanatanterana ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny 19 novambra ho avy izao ny CSS. Tsy tera-bokatsy ho an'ny firenena ny firosoana ambilehitra amin'izany hoy izy ireo. Manana didy sy andraikitra amin'izao raharaha izao ny fianakaviam-be iraisam-pirenena ka tokony tsy hitazam-potsiny fa andray ny andraikitra tandrify azy amin'ny mampikambana fenon'i Madagasikara eo anivon'ny fiombona ambe iraisam-pirenena. Ny fizirizirina iroso amin'ny fifidianana no miteraka ady an-trano sy fifandrafian'ny samy malagasy ankehitriny raha ny fanazavana hatrany. Ankilany, miantso ny olom-pirenena manana didy aman'andraikitra ho fiarovana ny firaisam-pirenena mba samy andray ny andraikitra tandrify azy faran'izay aingana manoloana ny toetra raham-pirenena ny CSS. Andaniny, efa manitrikitrika ny fananan'ny kandida larana fahatelo ny zom-pirenena frantsay ny CSS ka nahavita nanambara fa tsy azo okena intsony ihany koa ny fanandevozan-tany amin'ny endriny mivantana nankolaka ataon'ny mpanjanaka ara-tantara amin'izao fahatelo ambin'ny folo taona ny alan'i Madagasikara tamin'ny fanjanahantany izao. Mikasika ny olan'ny CSS kosa, mbola mitohy ny tolona ary miandretrany sy manantena ny fandraisana andraikitry ny governemanta malagasy ankehitriny eo amin'ny famahana ny olan'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa izay antoka ahafahana miverina sy manohy ny fampianarana eny amin'ny anjerimanontolo ny CSS.
La fumbovo makasika ni sosial de ampul tonan maro, no tsy nisy fanavozana ni kolejy mpanjakana ao amin'ny komina ambanivohitra Ambatomanohina, kanefa maro ireo mpianatra mianatra ao amin'ny tsisekolity, fianarana izay sady tsy misy tafo ny rindrina ihany koa, efa mitritra ny mpianatra mianatra amin'ny efitra iray, mandidina hatrany amin'ny 70 hoy ny italeny sekolity. Nisy ny fanavozana natao tamin'ny tsisekolity ary nisy ihany koa ny fananganana ny tranomboky vaovao hositrahan'ireo mpianatra. Varatsika fanadiadinary. Ny taona 77 arivo no niorina voalohany CEG eto amin'ny komina ambanivohitra Antaomanohina antitra avokoa ireo foto-drafitrasa ka tsy mahasana ny mpianatra eto an-toerana izany. Efa betsaka dia betsaka tokoa kanefa amin'izao fotoana izao mbola ianaran'ny mpianatra izy io. Mitombiza dia mitombiza tokoa ny mpianatra eto ankehitriny a, ka izay no mba hitarainanay a, tsy angatahanay fanampiana amintsika manakaja rehetra izay afaka manampy anay a, na ny avy any afetaterana indrindrindrindra na ny avy any ivelany. Maromaro no olanay satria izy io a sady tsy misy plafond izy io a, ny rindrina ihany koa efa somary mipoapoaka, dia rehefa avy ny orana dia mitate izy io. Tsy mahasana mihitsy satria ny anatin'ny salla tsirairay any zao misy section 20 izay a, fa misy zao zany efa 70 ny ao anatin'ny salla ray ary dia tena tery dia tery tokoa, ka mila salla maromaro zany izay mba hahafahanay a mandray tsara andreo mpianatra. No niezaka nataony taletsy sekoly teto an-toerana sy ireo ray aman-dreny dia novaozina manontolo ity sekoly fanampiny ity, natsangana ihany koa ny efitra famakim-boky vaovao ary miampy fitaovana ahafahan'ny mpianatra misitraka internet, efa tonga ny jiro rahateo ny ao amin'ny komina ambanivohitry Antaomanohina distrikt an'Anjozorobe. Ny an'ny fananana komina ivelany komina lalana lala Ambatomanohana sy ny depute an'Anjozorobe a izay nanotrona fankalazana fa 50 taona ny CEG Ambatomanohana. Dia eto moa izany nisy tsangam-bato lehibe izay nahorin'ireo ray aman-dreny mpianatra miaraka tamin'ny fanampiana izay nataonay vaovaofanjakana dia nitalàna sy depute a nanangana izany fotsavitrasa izany, izay biblioteka miaraka amin'ny centre informatique a izay nisaorana be dia be an'ireo ray aman-dreny tamin'ny finiavana amin'ny tantsoroka BDB na ny ezaka rahavatana izany na ny ara-bola nanontana izay tsangam-batony fa 50 taona teto amin'ny CEG Ambatomanohana izay. Misy loko moa izany vita izay ny tsangam-bato tamin'ny 50 taona, mbola misy kiniezaka ataon'izy ireo fa fianarana izay petrahan'ny talia sy ny fadimby eo. Eto moa izany ny tanàna sy ny depute efa manao ny ezaka anapoan'izy ireo resaka tafo izay efa votonona teo ny anapiana anazy. Dia eo koa izany a misy fangatahana izy ireo amin'ny resaka DPP manara-penitra satria misy DPP izay taloha tato a efa tena ratsy a, dia hoe mba mangataka DPP manara-penitra izy ireo a izay ampitainay amin'ny fitoeram-panjakana izay mahafitadiny. Taranja baolina kitra dia taranja nivoaka omaly a, ny lisitr'ireo mpilalao vao antso handrafitra ny baria ao anatin'ny fifanitsanana iadiana toerana ao amin'ny fiadiana izay tompon-daka maneran-tany ny taona 26 sy 2 arivo. Hiatrika lalao roa izy ireo afaka herinandro vitsy, nahitana mpilalao mpilaravinahitra miisa 7 vaovao ary miisa 9 kosa ireo mpilalao avy eto an-toerana voatazon'ny mpanazatra Romial Rakotondrabe ilalao amin'ireo lalao ionana amin'ny Ghana sy Tchad amin'ity volana novambra ity. Romy ary manana mitatitra ny vaovao. Ataorin'ny lalao fanomanana nataon'ny baremo Madagasikara farany teo tany Maroka dia tsy niandry ela. Ny mpanazatra roa sy ireo teknisiana malagasy ny Tily sy ny Jery, ireo mpilalao mpilaravinahitra any Eropa nandrafitra ny barea amin'ny fifaninana ny adina izay ho tompon-daka maneran-tany izay atao any Meksika, Etazonia ary Kanada ny taona 26 sy 2 arivo. Anisan'ny mpilalao hita sy nantsoy nandrafitra ny ekipirina malagasy nandritra ny fijerena ifotony nataon'ny mpanazatra roa inomena Andriatina izay mpilalao ny Aubin FC ao Frantsa divisionna faharoa izay mipetraka ao amin'ny vodilaharana foany. Ato ihany koa i Louis Demolion izay vodilaharana mivoatra ao amin'ny Serie D ao Italia ao amin'ny kluba ny Sardaigne. Mpilalao vaovao vao antso ihany koa i Clément Couturier izay irakiraka ampovoany ao amin'ny Swift Esperance. Ity kluba ity izay milalao ao amin'ny divisionna voalohany ao Belgique. Mpilalao vaovao samba nilalao amin'ny bare ihany koa Ikadi Warraine izay loha laharana ao amin'ny FC Annecy, kluba divisionna faharoa ao Frantsa. Izikilan'izay dia tafiditra tao anatin'ny lisitra ihany koa ireo mpilalao efa ela tsy voantso andrafitra ny bare Madagasikara, anisan'izany Nzivo Rakotoarimalala izay mpilalao ny Ratchaburi FC ao Tailandy. Teo ihany koa i Silvio Oasirio sy Kendrivan Poto. Mbola ao anatin'ny lisitra hatrany ihany koa i Thomas Fontaine sy Marco Lemaritra
izay fampilalao mbarena andritra ny kanina 5:28 mpilalao 8:20 no mandrafitra ny bare amin'ny mpilalao voalohany sy faharoa amin'ny fifanontsanana ny adina ny tapakila amin'ny fiadina ny amboara maneran-tany ny taona 5:28 ity ny 5 amin'izy ireo ihany no mpilalao avy eto an-toerana tanjona hoy ny filohan'ny federasiona vaovao ny FMF ny andehanana amin'ny fiadina izay ho tomponaka amin'ny eran-tany taranjam-baolakitra amin'ny taona 5:28 ka hatratra izany izao fanapa-kevitra amin'ny fiantsoana mpilalao mpiraravinahitra maro avy any ivelany izao ny farana ny fampalalam-baovao mbola hisy ny fandarana ny ety aminay aorian'izao vaovao izao fampafantarana anao ny toerana manatantara eto Madagasikara irahantsika amin'ny mikera Andriamolaza sy Omega Ranaevjona ny tena kosa mametraka ny mandrapiresaka mandrapitafa manome fotoanao antsika ho amin'ny manaraka indray milohan'izay nefa aloha dia rahantsika ny voambolana ity indray ny voambolana izana mamantatra ny heviny sy mampiasa azy tsindro-paingotra ny voambolana hoe tsindro-paingotra dia fitambarany teny hoe tsindro na sipaingotra midika fanaovana teny manindrona izany hoe teny ankolaka hoentina amelezana na andronana olona tiana ihantefandy amin'ny teny frantsay ny andikana azy dia hoe pik voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fizateny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy sapako ny tsindro-paingotra nataony ihany andritr'ilay fivoriana teo iny fa naleko tsy namaly mba tsy hitatra ny fahavinirany hitantsika ihany koa ivoambolany ohatra ao anatin'ity fizateny ity rehefa miteny malagasy tsy mivantana ny fiteniny rehefa tianitsy olona fa mody manao tsindro-paingotra fa kosa tena mipakalalina na koa hoe tsy atao be loatra ny fanaovana tsindro-paingotra sao lasa mivadika ara-tsy toetra indray rehefa atao isan'izay mahatsiaro rehefa izay ary nyfatantsika dia azontsika malagasy ampiasaina ilazanareo olona manao teny ankolaka manindrona ity voambolana hoe tsindro-paingotra ity rehefa miteny malagasy araka ny tokony ampiasana azy sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mahafe azy TV Plus Madagasikar mamery indromana ny antitra ka dia mamerina ny fanaovamelomaontsika rehetra ho amin'ny manaraka indray manasanao naraka ny etia